Eka, miverina eto ndraika zany zao agnatoroantsika an'le situation réalité aty agnaty tanàgna un mois après ny cyclone. Tegna hoe mbola mafy, tegna mbola mafy le izy, fa miangavy antsika jiabijiaby zay mety tompony andraikitra mba tegna hizaha, iangaviagna anareo hizaha. Ndrasa atoroko anareo tia exemple anakiraika fogna amina hoe olo fa marobe marobe aty amin'ny faritra aty miaraka miaigna amin'ny rano zao egny regny karakarahan'izao le izy. Fa ty mbola misy an'ity tafo ty mbola misy an'ity tafo ty hoe mba karahan'izao, fa atoroko anareo ny tegna pire ambadika ao eo a. De andao tsika hizaha anazy. Ay oy agny aya ay ka igny fa efa mitovitovy kamo ty raiky ty any, fa oy ah ao. Olo dimy zany mipetraka ato. Aha. Natao tafotafo zahany mbola iny an-tsaingendia raha. Misy zazakely reto, ny zaza reto, ny zaza mena reto zany tegna isan'ny tegna dangereux amin'ity situation ty, satria raha sendra tsy voara-maso reto ka milatsaka agnatin'ny rano ao, de tegna loza be. Fa tsy afaka mandeha izy mandeha na ty angery azafady mikoragna aminao zanako, fa afa tsy hita atao kofa ke zareo. Zareo mandry karaha an'iny de asitrisitrika alongany le jaly ranomasy. Tegna zao ny réalité e, mbola tsisy raha mandeha amin'ny laoniny, fa de magnantso antsika jiabijiaby, ny olo jiaby manan-katao amin'ny tanàgna. Maro anareo amin'ny tanàgna Tamatave aketo manan-katao, tompon'orinasa sy ny karazany, tegna miangavy anareo mba atao fa mijaly le olo. Aza miandry fogna hoe andraikitry ny fanjakana na andraikitry anjo, fa tegna olombelona e. Zay angambany amin'ny agnaran'ny maha olombelona le agnantsovako eto, fa tsy haiko intsony ny fizakana anazy, fa tegna mahavaky fo le situation. Lasa atoroko anareo misy toerana raiky aty alohako ty a. Saika hisalasala zay hiditra aty hoe raha vu ny le raha, mais il faut autant affronter les réalités hoe ino le raha misy. Olona mipetraka koa agnatin'ny Ya. Ty a, jerevanareo tsara io a, miaraka mahita olo jiaby. Ty a, zao misy olona mipetraka agnatin'ity ato. Misy olona mipetraka ato. Io ny vary fa simba no masiso, io no mbola hohanina. Ka enjaza reto, legna jiaby. Legna jiaby. Reto zany ny cas raisinay an-tagnana exceptionnel hoe amboarina entièrement. Ty de ty ndraiky aiza mipetraka koa amba agnaty ambanin'ny tôle koa. What the fuck? Ty zany mbola misy olona mipetraka agnatin'ity ty toerana ty hitanareo ty ato ty io. Misy olo mipetraka akao, misy olo mandry akao. De ty io hitanareo io tragno lohan-tragno agnaty rano. Misy olo enina mipetraka ato. Oh. Dingue be zany. Soa ato agnatin'ity io. Io misy olona mipetraka ato. Igny. Tegna hoe tsy digne maha olombelona. Io. Misy olona enina no mipetraka mandry agnatin'ny toerana aty ato. Tegna hoe tsy hay intsony ny fizakana anazy. Ny plan d'urbanisme zany tegna mila jerevana angambany par rapport amin'ny évacuation d'eau, famoahana an'ireto rano be reto, satria reto zavatra tegna ho hisy foagna mihitsy isan'andro na de cyclone aza. Tsy maintsy mitady solution zany longany ho anareo le tegna sahiragna be reto, hoe raha misy tragno azo ahofa quelque part, hofaigna agnatin'ny iray volana raiky na roy volagna mandra-pahitana solution agnamboarana anazy. Ya, satria indrindra fa le misy zaza mena reo zany tegna urgent be. Zay zany aloha anjara andraikitrinareo mizaha tragno. Le temps de mba ohatra hoe Koa moko mizaha tragno olo sombaroba tragno. Tsisy mbô naninay an'igny anie mbô nitaditady tamy voalohany. Tsisy tragno olo jiaby rô sombaroba. Ya. Reto zareo reto agnatin'ny tompony tragno nalovanay takeo ny zanany jiaby ty reo. Tegna degany be. Efa hitako ny. Ouf. De ny atao aloha zany tsy maintsy fagnamboarana. Obligé. How? Za tegna d'accord be amin'izany. Mais comment? Tsy maintsy raha sur pilotis fogna alongany e. Aiza ny tegna adinao raha amy rano? Après, moi, je sais pas, za tsy mpanamboatra trano. Lasa alongany. Ny fahafantarako anazy hoe karakory atao angady agnatsatoka. Raha misy olo tsy haiko na hoe ingénieur moa ve zany sa agnarany iny zay mbola managna tegna traikefa, manam-pahaizana amy tegna raha zany, tegna manifesteva nare. Tragno raiky. Tegna zay zany eto mba very saigna vaky lao hoe ahoana ny fomba atao satria rano ato rano. Ianareo koa. Lako akato e de za kalagno jiaby koa akato de za olo. Ianareo ndraiky aka. Enina zay tragno raika. De zanako raiky ambadiky ry dimy de akato dimy. De le akato ry lahy. Ok. Tragno telo zany. Ianareo ka. Ninahy e, ninahy tragno araika. Ninahy ndraiky eniny zay tragno araika. Niteko nitmaroboko fô. Ny aloha. Raiky lahy ambadika amle miroboka be. Nampilifaigna misy zaza raiky. Misy zaza menany akao, misy zazakely akao, ya roa. Tantarelo no ro tsisy tragno raha io. Namponkoviny hely. De zao arakany. Izy ty zany e, zay zany nametran'olo tsy vola be e, misy vola kelikely anampiana le olo tegna trabo. Anareo zany agnatin'le tegna trabo. De zao amizay zany le fanontaniana amizay. Ino raha ataotsika? Maty. Raha ny raha hita zany aloha hoe constatation voalohany de hoe fagnamboarana ny atao, fa karakory agnamboarana anazy zay ny le izy e, ya. Mbola hiampy. Za take nijery météo, atsika akato mbola agnaty re. Mbola agnatin'ny oragnandro atsika na niany fa atsika mbola hitanareo oragnandro. Amaraigna mbola oragnandro. Ambadika maraigna sy latsinainy zao mbo maimaigna hely. Io. Talata efa izy koa, alarobia efa izy koa. Oragnandro. Dikan'izay mbola hiampy koa oragnandro. De karakory mbo nanganantsika raha ty. Fa za ndraiky mieritreritra ny ty. Fantatra hoe efa sarotra mitady tragno, trano jiaby potika, marina zany. Fa zany efa te hiditra amizany. Hoe miala mangalatra satria nareo harary. Za teo efa mivaky. Satria rano io fa tsy possible rano io. Bilarzo zao atahorana aminazy ake io a. Eritreretiko hoe mifindra alongany anao amin'io miaraka amin'ny anareo te enina, de mifindra anao miaraka amin'io nareo bakeo enina tsy fantatro, de mifindra nareo kely afaka trano zany afindra. Ataontsika hoe 2 volana zany fa tegna hoe malaka marge za e. Mahita trano moramora alongany. Ale miditra amin'ny trano moramora alongany toy zay hijanona anaty rano akao. Surtout le zaza. Ny pompier zany angambany hitako hoe concerné amin'ity cas ty raha fahitako anazy. Pompier agnisan'ny concerné hitroka an'ireto rano reto mandra-pahitana le solution hoe amakina zay lakory tokony vakina amin'ny commune urbaine angamba no mety voakisika faharoa amin'izay resaka raha zay. Fa ny pompier aloha zany mety hitako hoe maikamaika kely aminazy ty satria raha ohatra ka agnamboatra atsika tsisy dikany, tsy vita raha ohatra ka hoe, ya, raha hoe agnamboatra nefa ny rano be karahan'ity le izy, fomba angadigna sy ny karazany tsy, ya. Important ny ahafantarana aiza le quartier ty fa sao de misy olo hafa mbola afaka magnampy anay. Aiza? Andranomadio 1143, ya, 43 regny ke farany azafady. Andranomadio 1143 carreau 3, repère aiza? Melissa mitsofoka mahitsy, ya. Sinon raha ohatra misy numéro téléphone de lefaso apetrao numéro téléphone. Ah. 78 78 276 276 10. Madame Angèle. Angèle, zay agnaran'ny olona agnisan'ny afaka antsoinareo mandeha mitarika anareo mandeha ty. Ho anareo jiaby zay afaka magnampy, zay managna traikefa, zay managna tôle, zay managna kakazo, zay managna fantsika, zay managna raha jiabijiaby, ilagna antsika jiabijiaby raha ty fa tsy vita le izahana azy fogna karaha zao. Zay ndraiky agnano zay am'le vitanay fa mbola maro be am'ty quartier ty. Ah? Regninao ma raha nizakaiko takeo? Ya, regny koa. Hoe mifindra, saigna mifindra aloha zare. Saigna mitady tragno malôha zare, au moins tsy tragno maventy be, tragno maigna. Ya, maigna mba sécuriser tsara amina ara-pahasalamagna ake. Mba ôhatra zany anareo agnatin'ny 2 mois farafahabeny. Agnatin'ny 2 mois zany atsika efa mahatsangana raha hely. Tragno amboarinay am'le budget am-pelatagnanay, tragno 3 sur 4. Tsy afaka mihoatra an'izay zay. Tsy afaka magnano tragno maventiventy amin'izay. Fa zay ile izy tragno 3 sur 4. Fa ty tsy maintsy ino ty maison sur pilotis. Tsy maintsy tragno misy vagnôgna ambony be. Ya, tragno misy vagnôgna ambony be no tegna mety am'ty fa raha tragno ratsy possible e, tsy tafavoaka. Ya. Le plus vite possible zany raha jiaby zany e. Le plus vite possible raha jiaby zany tegna miezaka. Afaka mahita panneur magnodidididina aketo, afaka mahita tragno, lasa aloha tsika. Ya, zany izy e, nareo agnatin'ny Facebook ato. Ka ho avy le tompony. Ya. Amin'ny tragno, ho avy le tompony. Zao e. Karaha boko mama. Ya, zao anaovako antsoavo ho an'izay olo église na tsy fantako hoe école na tsy fantako zay mety afaka mampiantragno anjareo aty amin'ity faritra ty, mbola maro be vonjy maika zany longany. Tragno ohatra mahita tragno quatre chambres. Ya, mba mitambatra aloha zany zay raha e. Maigna malôha samy mampitrentana ananjy amin'ny maigna aloha. De zegny zao no tegna hitako hoe moramora. Mahita tragno quatre chambres nareo maventy lakoro, E Sany Love Sany, le tianao ambara tsy azoko zay nefa ty e, efa sur terrain zay, efa hitanareo zay io fa hagnano anazy ka ino le tianao ambara hoe nahazo 40 millions d'ariary de magnino what? Aza misy salon amin'izay nareo azafady e. Fuck. Concentrons sur Ah. Poriporiko olo mandreraka. Na nareo na mba maraigna nareo mahita tragno fa lasa tsika. Ok. Mba. Ya. Contact nareo. Ity koa agnomezanareo contact ny fifanakaloza contact koa nareo. Ino raha vao marary fitsinjareny amin'ny mandeha amin'ny fony zay. Efa nahita e, lasa zay. De zany ndraiky Ataony mampifalesa atsika de prr, lasa alonga jiaby. Miainaigna ndraiky rano, magnantso koa anao. Ya, za mandeha aloha aty. Ka le rano tsy maintsy provoquena maignina mihitsy io raha trohana. Fa rano mbola avy. Na hotrohanao io oragnandro mbola agnatiny atsika semaine ty tsika mbola agnaty oragnandro. Ty e maigna rano be satria tsisy lalany ne rano ty e. Lalany rano ty mahitsy agny taloha. Tiagny misy kanaly izy io koa de agnanaovana tragno dalazy ndraiky amle de tsy afaka azo atao nefa zay mangady mangady kanaly zay mangady amy kanaly vao andeha le rano satria agny zao misy kanaly tegna mandeha Maventy, tsara ah. fa le avaketo mandeha tonga lôlôrogna izy misy lalana manko izy io, misy arabe zay magnano karaha io de amy lakoro ambadika akao zay tamin'ny rano direct ake afaka nagnano anjany nangady zay miboaka lakoro tofanjare io raha io tsisy variny andeha Tremblay de lasa nare amizay io aby ne Tremblay io e mamany e ka nandeha kanalintsika io tsy tampina tamintsika teo tsisy rano na tantenanjareo fa i rano baka any ndraiky moa voasakana tsy mandeha amintsika ty fa i avarogna tsisy andianany De lakoro vato be reto zany hitako mibloque bloque bloque be an'le izy. Ya. Fandaminana ataontsika zany. Ok. Ok. Ndao re. Ya. Courage e, courage jiaby a. Courage olo jiaby fa tsy raiky anareo fa misy mizaha, misy mahita. Ya. Zay malôngany de il faudrait aussi peut-être qu'on fixe le loyer, non? Ya, ohatra hoe tsy haiko genre na 120 000 ariary le loyer. Par maison? Ah, ya e, ohatra. Entre 100 120 keo. Ya. Zay bôka fa magnararaotra edy tsika gasy e. Tragno natokona 300 000 fa ataonjare agny amin'ny 50 000 satria. Ah, hita le olo zany. 600 000 teneninay. 600 000 francs. Aha, ohatra hoe par chambre. Ah, par chambre le teninareo 600 000. Ya, ohatra. Ah, tsy par chambre fa raha e. Na tsy haiko na jusqu'à amy 200 000 ariary e. On va fixer 200 000 ariary. Mahita tragno quatre chambres, normalement trois chambres, 200 000 ariary zany tsy le tsara be fa Na olona hoe ohatra tragno samy hafa fa ohatra kely fa tsy de mety. Tsy voatery miaraka zegny nareo fa zegny ahitana anazy. Mba mahita koa nareo. Na mahita mitokantokana tsy Na mahita mitokantokana fa mba ataontsika ny raha mitokantokana manko zareo hipetrahana 50 000 ariary. Ya e. Alefa de numéro sy raha jiaby de ya de magnome information fogna rehefa raha. Zay herigna amizay fa. Zao ny lalagna mandeha aty. Oy. Misy dinta. Dinta. Tsisy mampango falakana. Dingue be. Rasoa Nirina. Aiza le toerana misy anao zany? Mba alefaso message hoe de alefaso koa numéro téléphone anao. Oui. Efa aty e. Ty za. Ty. Ya, ty. Ah, carte koa tandremo latsaka e. Misy dinta, misy dinta, misy moka, moka tonga de moka vovo re hitanareo re. Vovo. Fahasalamagna aloha amin'ity zany de enjagna be. Madamo le madama antitrantitra tegny zao efa marary kibo zany izy avy amin'ny rano maloto, tsy hay hoe magnano satria reto sady hohanina reto rano reto no anaovagna raha jiaby jiaby quotidien. Kory aby. Ah. Koa tegna ah. Ya. Eka. Fasa. Ah. Ya. Hitanay aby ka, hitanay aby anareo jiaby jiaby. Hitanay aby anareo jiaby jiaby mbola herigna eo zay. Aha, mbola tsy nitondra vary zay zao fa nisy nagnano descente aloha zany le. Ah, normalement misy équipe anay aty, misy équipe bénévole mangalaka agnarany le olo. Misy olona roy aty. Ya, mbola agnantona anareo zareo. Miala potaka moa zany fa efa tegna hoe tsy adin-kevitra fa salama e. Ay. Salama, salama. Ouais. Ah, nisy mademoiselle regny ndeha taminay. Ya. Ty tragnonareo ty. Ya, izy le mahay isan'ny tôle fa tsy haiko manko de ndeha nantsoviko izy. Ya, ok. Ya, to de ampitandreo amizareo fogna fa zareo mandray an'le antsoratra anazy e. Ok. Akory. Anareo koa agnisan'le ah. Aiza zany le tragno zao? Ty raika ty. Ah. Zany. Ok. Ya, andraso fa misy équipe afara koa de. Karakarahan'igny, karakarahan'igny ny situation aty agnaty tanàgna aty e. Mbola vao partie kely fogna hitanareo igny fa efa avy tamin'ny, mbola misy maro e, mbola maro be, mbola maro be izy ao. Mbola maro be le izy. Zay zay agnantsovagna antsika jiaby jiaby tsy ankagnavaka aty, tsy resaka ifaninanagna hoe agnino na agnino fa ifaninanagna masina zay. Zay tonga mahavita magnano vonjy aigna le izy, vonjy aigna amin'ny maha samy olombelona. Iek. Avy eo indray.